Merci tungavy dia tonga amin'ny fotoana isika andraisana ny vahiny atoandro eto amin'ny Radio Antsiva. Araka ny fanambarana amintsika moa ny filoham-panjakana teoloha Andriamatoa Rivo Rakotovao no hitondra ny dindinika iaraka amintsika ato anatin'ny vahiny atoandro amin'ity talata ity. Miarabanao Andriamatoa Filoha Rivo Rakotovao. Fala miarabanao namako Ralibera dia miarabany teknisianina ray manontolo dia indrindra maraba mpanajana ny ireo mihaino antsika. Keninany Patrick Rakotomirina no misana lafiny teknika to plastombavy anasana antsika rehetra mpanajana ary iaraka idindinika amin'ny vahintsika amin'izao atoandro izao. Ny fanontaniana apetraka amin'ny Andriamatoa Rivo Rakotovao dia ny hoe ny volana septambra tahaka an'izao raha zay ny mahazatra hatramin'izay rehefa vita ny fialantsasatra no rentrée politika teto Madagasikara, rehefa vita ihany koa ny lahateny ataon'ny filoham-pirenena amin'ny fampiarabana ny asa ramanitra no rentrée voalohany azao ny rentrée faharoa. Teto amintsika moa ohatra ny lasa tsy voaja tsony zay tato anatin'ny fotoana vitsivitsy. Zao zao ntsika miditra ao anatin'ny hoe rentrée politika indray Andriamatoa Rivo Rakotovao. Inona moa ny tena andrasan'ny malagasy amin'ireo mpanao politika tokoa Andriamatoa Rivo Rakotovao? Hitanisan'ny fahorim-bahoaka hatrany ve no atao hoe rentrée politika? Ady hevitra sy ady lahy politika foana ve sa mba misy zavatra andraindray ny malagasy amin'ny mpanao politika? Ya, maninona moa ny ataonao hoe ady lahy? Politika ene hevitra ny ampitivina e, fa raha vao mihoatra an'izay ho a dia zay tsy izy. Tsy anatin'izay zay fa anatin'ny zay politika fandaminana, filazana ny zavatra tsy mety. Etrereto hoe anangina foana ve nandritran'izay roa taona izay ngamba hafahafa ny teto amin'ny firenena? Tena marina ve hoe ny fanakianana zay noentin'ny mpanohitra ny tsy mitovy hevitra amin'ny fitolana zao natonga antsika ho farahidina ohatra zao to amin'ny lafin'ny fitantanana? Marina misy ny nanahirana. Resaka rentrée politika ianao, eny e, fomba mampanao ihany zany, fa raha zay ny anontaniana dia tsy nijanona zay naneho hevitra nanomboka namely zay ary ny heritaona ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo nijery hoe eny ary fa reo no mitondra, dia nomboka niteny an'izay zay a heritaona latsaka kely satria hita fa tsy mahomby ny politika zay hoentin'izao fitondrana izao. Tsy milaza hoe tsy mitovy hevitra aminay izy dia tsy mahomby, fa izy eto Madagasikara izy amintsika zasa ianao nilaza fa nahomby nahitam-baliny ny politika izay nametraka ny fanjakana. Zany mahatonga ny antoko politika miteny ary anisan'ny antom-pisiny zany, fa tsy hoe tsy tia tandraza na tsy tianay le olona, ny olona samyolombelona eny, na mainty na fotsy na mavo na mena, fa ny politika ary raha mahity zao averiko nay mandeha izy am'izao septambra raiky amby roapolo sy roa arivo zao de ilaza fa na teo ary ny fahasiaranana ara-pahasalamana de milaza fa afa-po nitateraka tsy misy a, fa mba hita lay dingana hoe zao ny napetraka zao viny zao a, ka ireto ny dingana vitatsika. Misy tsy vitatsika satria misy antony hafa lazao hoe nisy amehana ara-pahasalamana antranga zay hitinanerana amin'izao tontolo zao Andriamatoa Rivo Rakotovao. Nampiova ny fandehandraraha teny tenatena an-dalana teny ianareo ve tena hoe nahita tokoa fa tsy nisy nanenina mihitsy tafapetraky ny fitondrana ohatra hoe fotodrafitrasa na hoe teto Madagasikara voafety aretina ity raha miparitaka mbola misy hatrany valo arivo sy ray alina ny frantsa ka ny eto Madagasikara efa verina amilaony zay tsy le mampitovy e. Zany hoe navoan'le ministra tamin'ny vonomboka aretina io e, zay manahirana le zavatra tenenina tia raha mitondra fanjakana zay koa zao manao politika dia mandanjalantsa ny zavatra tenenina, tsy finiavana fotsiny hoe akamfon'ny olona de iteniteny foana eny efa zavatra fantatra fa tsy hotaterahana na holainga mihitsy ny afafy amin'ny olona. Ka raha miresaka ianao ny valana retina, ny raha mahity, ny raha malala, fa matapitrisana ny eny olona maty e. Miondrikatsika milohan'ireo namonina ainy ara zotolo zao indrindra mipiretandrazana tamintsika, fa tamin'ny voalohany to ohatrany vo mainka ny hiriranny fanjakana ny fomba fitantanany azy nametrahany azy, fa rehefa tsy zaka na fenina intsony lay izy a dia reny no zatra mitranga. Lasa adino la taona sivy ambe folo sy roa arivo tsisy nininina zany aretina zany le teto e, fa rehefa tapitry ny taona sivy ambe folo sy roa arivo iny de nyiba daholy ireo sala mijery ny fomba fitantanana teo amin'ny firene, lasa nyiba zany sakanajoan'izao tontolo zao tokoa ve zany sivy ambe folo sy roa arivo to anatin'ny taorinany sy ambe folo soroarivo averiko foany zay dinganny olona marsa roapolo sy roa arivo any hoe vo tonga ny
ny aretiny maro tany desambra na novambra 2019 tany nanomboka nisy tany avelany fa teto amintsika dia nanomboka maro 20 sy 20 arivo natao inona ary zany a lay taona 15 sy 20 arivo zay valiny ezaka natao a nandritry ny 5 taona tondrany ny fitondrana eratsona ara-mampianina taorina nanapitehana ny firenentsika nandritry ny 5 taona manomboka 5 sy 20 arivo tsy naro ihany ve moa ny tao andriamatoa rivoroa tsy andriamatoa eratsona ara-mampianina ngeny lazapahabe maso mihitsy fa teny amin'ny 13 menika ny biraony tsisy olana zany fa itsika ihany rehefa zany ve dianaraoetaozanyanatsisy ministra tsisy ministra mahavita rery ny politika zany politika zany de ny filoa mampidina an'zany ny gouvernement de ny gouvernement manatanteraka ary raha misy tsy fanatanterahana na vily na bingo amin'ny fomba anatanterahana azy de anjarany manitsy an'izany tsy zay ve fandraisantsika ny filoa zany ny andraisantsika azy zao ko manina tamin'ny fotoana marahirana de lazaina fa le ministre ranony io sy ranony io fa rehefa fotoana hitondrana de hoe any filoa ihany tsisy afa-tsy ny filoa na hitokana pavera kilometatra ary de anao ny filoa manao azy zay ny fandraisantsika amin'ny filoa de aza asorina ary zany a zay andraikitra sy hevitry ny olona iray aman-dreny io na ny fomba fiteny io na ny fomba fihetsika io fomba fanaraha-maso io de tsika ny nametraka an'izany nametraka an'izany tsika teto amin'ny teto amin'ity fireneny ity hoe zany a no mijery ny zava-drehetra fa ino moa zany ny tena hoe hoetinareo any malagasy tokoa anatin'ny politika rehefa miditra amin'ny politika tsika hiatreha ny any androany sy ny rampitso zay ny anaovana politika zay ny zay raha ohatra mainona ny azondrasana amin'ny zay raha ohatra hoe manankina dehitra amin'olo nareo manankina fotsiny ka anao inona zay ny anao lalana sa zay anao trano sa manao inona zay mihitsy anatin'ny fitondrany fa ngamo raha mpitondra hatrami amin'izao fotoana zao no manao fotodrafitra aza de laza fa volana am-paosiny iny izy no mitondry zao dia manao izy amin'ny volam-bahoaka fa tsy azo atao hoe manolo-kevitra andriamatoa rivorakotoka ao anaty fanolorankevitra ny fanakianana ny zavatra tsy mety raha tsy mety ny atao lasa ianao ohatra manao amin'ny mahamasina ny kianjany barea ozy izy ry zareo efa tamin'ny 15 sy 20 arivo ny fampiresahany de anisan'ny zavatra baiko nameny floera zao mampiana tami'izany satria zany ministre ny aménagement territoire tami'izany aho mbola tsy hoe anomboka fefa ny vinavinaina satria tsy manana kianja tsika de ny baiko nameny flo tami'izany de tsy azo atao mahamasiny io satria nany fotodrafitrasy ary ny afahana manalehibe an'io ny lalana sy ny sisa tsy ho ampy lasa leo anatiny fotsiny no atao tami'izany fotoana zany ene ny lasa secrétaire d'état moa izy an'izao fotoana zao zany ene ny diny dezeny aménagement tao ny ara-ny ady hevitra tami'izany hoe tsy ampy tokoa io toerana io anaovana amio satria itombo avy dimy eny na folo eny ary a ny olona afaka miditra ao ijery ny lalao nefa aiza eo ampovoan'io tanàna io za zany mbola tsy hitra resaka kory le vako sy ny sisa fa am'le plan d'urbanisme zay matsy ny tiako lazainy hoe toy ny andalandalana eny ohatra ny lakanjejy fotsiny a dia atao zay mahaa zany hoe tao anatiny ihany lalatsainareo ihany zao ny hoe ilaina tokoa ilay kianja ahoana moa ny lazana fa tsy lana ny kianja e za tsy zay tsy anisa olona miteny an'izany eo milara-pahamena fotsiny nonony zava-misy any ny ady hevitra satria tamin'ny 15 sy 20 arivo kosa aloha tsy misy covid e ary mbola tsy tonga moa ny famatsiam-bola tami'izany de nomanina meloa fotsiny hoe satria fa mba misy ady resaka hoe ahoana am'izay satria hita ny ezaka nataon'ny fédération tami'izany mba hoe fa hita ny lalana aleh hoe mety mahotonga amsehitra ambonimbony kokoa ne ny ka mila kianja lehibebe kokoa isika de zay ny natonga ny ady hevitra zay ny hoe le manana hevitra lavitra e fa tsy mandeha am'izao fotsiny de hitatsika ireny tami'ny lakamisy sy tamin'ny sabotsy fa mikorotana dolo ny fiainana tamin'arivo ray manontolo ny lafi ny vezivezena sy ny lafi ny ataokoa ny fandaminana akapobeny zay ny ilaina satria mitombo ve ary ny olona miditra ao misy lalana vaovao namboarina ve naka hoe misy fametrahana tôbilina vaovao ve ao hoe etiko lazana fotsiny zany a am'le hoe fanjakana tsy vitany miteny zay mahafinaritra fotsiny fa mieritreritra an'izany mety hogagy ny olona raha napetraka tany amin'ny ataoko hoe 30 kilometatra ny alina ampivoana tanin'arivo iny mety ho taitra ny olona ny voalohany fa zany ny fanao hoe zany ny plan d'urbanisme e raha mijery ianao lalana makeny an'ny bypass katovoana iny e zany mahatonga anay nametraka an'ireny le pike menameny ireny
Fa la sorona mihitsy zao fotoana zao hoe tsy tokony mihitsy aritsy azo atao, tsy nekena, tsy nekeko tamin'izaho ministra satria lalana makenany ifantatra fa ifandray amin'io le lalana mbaovao io, ile lalana makany iavolo io. Jereva ianao zao fa amorony arabe eo ny olona manangana trano, iza mame autorisation azy? Zany manahirana ataoko hoe ohatra zany, zany ve ny any ambilanin'ny olona? Fa fomba fitantanana ty resahana eto ty. Fa inona mety hovinana apetraka ara-politika hoentin'ny ASVM aloha zany zao hoe inona mety hovinanareo fanomizana efa mieritreritra any anatyanaroapolosoaamitondre ary raha azo vokany na inona inona holazain'ny olona hoe tsy nanaonao inona ngah eranjaora mampianina, tsy nanaonao inona ny fitondrana tamin'izany, de manahirana azy ny manakona an'izy am'izao fotoana zao. Ary zay ny politika mpanjakana, zany hoe nampiembotra tamin'ny sivy ambe folo sy roa arivo hoe satria tsy misy le fitohizandraha raha teo amin'ny zay mba tsara, ianao moa mitondra aveo tsy mba hijery zay mba taikadinao koa ianao, fa de niezaka natao de ny anapitehana, tsy manangana fa manapotika. Misy petsaka ny fototrafitrasa navela olo fotsiny am'izao fotoana zao satria tsy nitena nanao azy, tsy manana fambonitsaina ilaza fa nivola pirenenany atsemboany ty fireneny ity ny olona ao anatiny trosa babeny ty fireneny ity ny no anisany nananganana an'izany na nitrosa anatiny zany na trosa ivelany fa de avela fotsiny am'izao satria tsy nitena nanao azy. Fa inona marina ny tena marina mikasika ny lalana tsara sotra ohatra na be resaka tamin'ny fotoanandrony fony anao mbola teo amin'ny toerana inona ny resaka hoe fifanakalozana tamin'ny sinoa resaka somamanina sy ny sisa? Tsy misy an'izany, nareo mpanao gazety hoe mahita an'izany fa avoa eo arika ka fanjakana ane noentina fa tsy hoe misy miteny eny amin'ny aino manjery de hoe marina zany e fanjakana zao zao ny olona miteny hoe mbola tsy tonga akory ny vola trosantsika ve sa nanampianatsika namboarany terrain io de lasa ny fanjakana nanao nametraka ny vola aloha marina sa tsy marina fa zany lazain'ny olona fitantana fanjakana ve hoentina am'izany e aiza koa nisy an'izany hoe takalo andri izy ry aiza ary le contrat an'izany zany ve de eritreretinao fotsiny fa miteny anaty bro indray mandeha amina ministra na any filoham-pirenena ny firenena anakiray na mpandrarana va any firenena anakiray de atao le asa akizy milalaokanety zany. Fa ny azo verina ve fa mieritreritra fifidianana tokoa zao hiatrehana ny teny amroapolo tsy maintsy mieritreritra na roviana ny daty fa voalaza ny lalam-pandroina aloha zany de tokony amin'ny telo amroapolo sy roa arivo mieritreritra zany ny antoko. Fa ianareo ve mahita fa lay fomba hiatrehantsika ny fifidianana hatramin'izay mbola tokony hidikevitra sa hoe andao tokoa hiazaka zana fifidianatrazay volazaapandrenana fanajana lapandrena aloha tsy maintsy atao raha misy ny anovanana io a eo ny ilanany atevitra raha politika zany hoe misy antony matotra ve ho any amin'ny tombontsoan'ny firenena ve no anakitikiti anao lalam-pandrena satria anaty lalam-pandrena de mametraka raha dimy taona ahoanany le anekeniny olona hoe anitatra na anovany io anao ho tombontsoanao satria anao mpitondra sarotra be zany a raha tsy anatina ataoko hoe fiazahana mihenin'ny olona makany hevitriny olona sy mifanekeniny olona amin'izany. Faharoa dia lasa fototry ny krizy ary iainany afrika ary iainany zao tontolo zao ny fifidianana rehefa mikiribiby manao be marenina ny olona manana fahefana nama tsy manam-pahefana ihany fa mpanao politika mihitsy sany te hazakazaka hoe fifidianana manaolana etsy azoema resahako anao raha nanao ny évaluation teto ny système des nations unis roa na telo volana lasa zay tsy fantatry ny antoko politika zay natsoa fa zay anisany hoe ho avy ndray a le cycle vaovao ny fifidianana inona ny hevitrareo de nametraka mihitsy ny antoko HVM mivory zay de nametraka zany solotenany HVM ta anatin'ilay ady hevitra hoe reto jerevy resaka seni io jerena ny resaka HCC jerena ny tena fahalevatenany zany seni zany eo amin'ny lafiny ara-bolana fitantanana ahoana ny fitsirihanany zany jerevana io fidiran'ny fanjakana ministère intérieur ao anatin'izany ary jerevana indrindraindrindra liste électorale satria tapitra la cycle folo taona ny liste électorale zay anisan'ny tena tetavana ny HVM mana anisan'ny teny voalohany hoe misy tsy mapety ny rehefa naheno ny ataoko hoe ny fanambarana ofisialy nataon'ny nitao amin'ny seni vice président seni tamin'izany aiza mivaliteny fanjakana am'izany de ho aroso fotsiny am'izao ve le fifidianana mbola ilaina tokoa ve le seni zao de mato rivorakoto vao sa seni zany ane rafitra hoe hanjaratsika ny
rafitra napetraka ny anjarantsika ho any manatsara na napetraka ny tandrefa io natatsinana na anjarantsika manatsara sy mametraka rafitra apetraky ny malagasy ikikevitra zany e tsy fa tsy misy rafitra io mikarakaran'izany fifidianana zany na ho averina amin'ny fanjakana io fa inona ny afahana mba manopalizy an'izany satria fantatra fa rehefa nyfanjakana de lay le mpiasa mpanjakana de tsy mahalafa tsy ny fanjakana izy nefa misy kandidat mpanjakana ao ahoana ho atao ino reo solotenyreo aizany solotena ny mpanao politika aizany fomba anehona anyireny solotena ny hoe ny fiarahamony pirenena ahoana ny amialarana an'io ahoana ny ratsa mangaiky an'io any amin'ny atrany any fokontany any mety manahirana daholo zany rehetra zany kanefa anjarantsika anjara fanjakana no mametraka an'izany ambony latabatra raha tena madio ratsaina izy de mametraka ambony latabatra izy zany hoe ireto zany a no ahitsika raha mba miezaka mihaino izy zany da andao ary a fa zany tena resaka politika zany ary politika mpitondra mpanjakana zany fa tsy hoe politika politika fididavatseza fotsiny am'izao mpitondra ny mpanao politika de miezaka izy hitondra firenena miezaka izy hoanina ministra miezaka izy ho filohan'ny repoblika tsisy madiso zany na esesony olona ary zay miezaka izy anina depute senateur miezaka izy anina be ny tanàna zavatra anatina fiainana ara-politika zany miezaka ho a tsy milaza hoe manana daholy akory fa aiza zay zany zao de mipaky am'izao fotoana zao hoe tokony apetraka ambola tabatra zany andao hiady hevitra lany ny sikle an'io resaka liste elektoraly io aiza inona miasa anatin'izany iverina amin'ny doublon io ve iverina amin'ny ministrenyterany intérieur na ministre intérieur zay tomponantoka tamin'ny fanaovana karapanondrosoka ve iverina am'izany ve tsika tamin'ny fotoanandro tsy milazaina ve zany eta valambe folo sy roa arivo ko zany ane nanaovana an'le ady labe tamin'ny fanonganana ny fahefanigara jaonarmampianina e ampidirana an'iny gouvernement sadasady iny e anotanio amin'ny premier ministre andriamatoa rivorakoto vao ohatra ny tsokatsoka tato ato ty resaka fanonganam-panjakana famonoana filoham-pirenena nitranga tamina firenena maro indrindra moa fa taty afrika sy tamy haiti ireny manahoana mety fomba ianareo ve mety mitovy fomba fijery amin'ny mpanao politika hafa sy ny mpaneo hevitra hoe maninona akora mba misy ohatra n'ireny kôlônela ireny eto madagasikara aha zay ary teo amy fitondrana nandefitrako nandefitra any ngarajaromampianina mba tsy siny korotana sy vony olona sy trano maika atao amy firenena e zay ihany na maliko atsika teo amy fitondrana ary robain'ny olona ny fitondrana za mihitsy ny fomantena tami'izany hoe fa manino ngarajaromampianina ny tsy mampiasa ny herin'ny fahefany hitazonana nyity fahefany ity satria robahan'ny olona eny anda kialamanjana ny fahefany nandefitra izy nandefitra izy satria fa niainatsika zany nanomboka tany amraiky amy fitopolo sivinjato sy arivo raha tsy ilaza tanatin'ny fotoana napahaleotenatsika eo de nakaiza ny firiny atsika fa zany kosa tsy manome rariny foana ny mpitondra zay tsy mety miaina inona moany natonga an'le izy za tsy mane vahana an'izany a fa raha miainy fotsiny tsika de betsabetsaka ny hitambarany afrika anisan' zany madagasikara rahampitondra tsy miaino a ny mpitondra mieritreritra fa mandeha foana zao any ny zao fiainan'izao a misontra inao ny rehefa manao mandeha fitondra mpanjakana de zay mafinaritra ihany ny ampisehon'ny olona le voalasa le mpitondra de miverina tapila zao ny tamin'ny sabotsy le fety be de samy tonga nytokantrano de ahoana ny ampidirana le mpianatra ary aminatsinainy ka raha tsy mahalala mihainao an'izany le olona de misy olona lasa mandray amin'ny herisetra toy ireny rehefa mitambatambatra ny tsy fanarahan-dalàna fa nitsakitsahana ny lalàna eo am'le firenena satria ianao mitompo pahefana rehefa hita loatra fa miangatra ianao zany hoe maome rariny le tany ginezay averiko aminao ndra mandeha zay no mahatonga any amteny hoe zay ry ny eto fitondrana tsy nampiasany zany e zany hoe raha mamaky sy mijery sy maneho hevitra mikasika any rahany gine conakry andriamatory ibrakoto vao ina mba mety hoevitra reo asvm de ho zay aho ny adalàny fitondram-panjakana tsy maome rariny an'le mpanongana fa efa betsaka ny siny anahitana fa ny kororosy ny fomba fitantanana vo nikitika ny constitution izy iverenany eo amy fitondrana de efa tsy izy zany fa tsy hitany zany anena tsy hitanareo tokoa ve mety hoe fa matsinaa tao ainey e
Eny, manana ny manairalana izy fa manana ihany koa ny arenany. Zaho tsy dia hiditra lany leto sady tsy dia fomba loatra mantsy mitsikera be firenena ohatra ny antsika manome ohatra hoe andeontsika tsika zao ny amin'ny volan'ny Komoro. Komoro ngamba zao ny mpindrana antsika. Zany tsy fomba mampanao zany mampitondra no angalanao a ny anjara fa miresaka zavatra kabe antsika eo amin'ny fitantanana ny filalaovana tsy fanarahan-dalàna. Jereva ne isika verina amin'ny antsika efa ny azay ny zaho malagasy napetraka hoe rehefa miditra eto amin'ny firenena na vita vaksiny ary ianao dia tsy maintsy ahiboka ianao. Jereva ireny olona miverina avy any an-dafy teo ireny niaraka tamin'ny filoham-pirenena ny pitsonina izy dia tazanao eny amin'ny arabe. Zany ene ny manahirana e, mety zavatra kely zany fa mampiseho an'le toetsaina hoe izahay a no mpitondreo a ka ataonay izay ataonay. Jereva ireny tamin'ny mbola namay be ireny tsy mahazo mavoronona na olona 50 ary lasitsika nanao tsinjaka bavata miaraka tamin'le artiste afrikana. Inona kay zany sarikisary avoaka ny fanjakana eo amin'ny lafin'ny fitantanana hoe mamoaka fepetra zay manahirana ny fitondram-panjakana ekeny olona satria eo amin'nylohan'ny aretiny isika kanefa le fitondrana mihitsy ohatra anankiray ihany koa zany eo amin'le hoe miteny. Jereo tsika zao tany Abidjan tany filoham-pirenena tsika miady mafy to anatin'le ida inona ny fepetra ny resahana to anatin'ny déclaration d'Abidjan anisy an'izany hoe ny fangatahana izy ireo rehetrarehetra mba hampitombona ny vola ahafahana miatrika ny aretiny io manarina azy ara-ekônômika ara-tsosialy ary ara-pahasalamana dia anisy an'izany ny vaksiny. Nanao sinia tsika tany miara-nentana nanao sinia an'izany fa tonga teto ny filoham-pirenena mandrakandroanra tsy hoe zany tsy nahita na tsy naheno a mbola tsy nahita ny filoham-pirenena hoe amafiloa azy fa anazy any an-trano any anazy zay fa anao ny filoham-pirenena tsy mbola nahita mihitsy a fanentanana avy amin'ny filoham-pirenena amin'ny resaka vaksiny zany ahafahantsika karaha tsy resy lahatra tokoa moa izy ndre matory ivy rakoto vao zay zay ny mampasamihafa ny filoa sy ianao ianao manokana. Rehefa zay ny politika nekenao angatahanao vola hitrosan'ny malagasy anarenana an'izany ianareo ny tena mitady mitady be an'le resaka vaksiny mety sy efa namena fahafahapo ve ny aty amin'ny fanoerana be zany hevitra zany disy be zany fa maninona ianao a any amin'ny sehatra asa sehatra iraisam-pirenena miara-manao sinia amin'ny olona zany napetraka ka satria tsy mijery ho azy rery fa hoan'le na mpanoatra na ntsympanoatra satria mpanoatra tena tsy resaka mpanoatra sirahira mafan'le vaksiny matsy zay ma tsy le diso tsy resaka mpanoatra zany fa politika anao ary ve tsika satsy anao inona ny arenantsika inona ny isotoanantsika ny olona ho tonga eto ahafahantsika milaza fa efa tsisy atahoranareo intsony aty dia nieritreritra n'izao tontolo zao fa tsy madagasikara rery fa anisany fa tsy irery akory fanaovam-baksiny zany mahatonga andreo filoham-pirenena be da be toy ny tany Paris tany Abidjan nametraka an'io ka rehefa nanao vaksiny tokoa ve ny tany am'izao tontolo zao hiditreto madagasikara mbola misy mampatahotra tokoa ve le izy sa tsy azo antoko andray zany le vaksiny zatra sientifike zany zany hoe mahatonga ny olona manao testa foana na vita vaksiny ary ianao fa ny ah zany le politika mpanjakana mihitsy ny resahako hoe maninona ka ianao satria misy vola be zany de hoe andao anao tosiny fa rehefa tonga tya di tsy zandray aloha de tsy manao an'izany vaksiny zany a zay ny hoe ianao filoham-pirenena hoa ianao premistre moa zany iny de nanao vaksiny iny izy tsy fantatry moa nabe ny izy ona tsy be de nanao an'iny fa betsaka mihitsy ny mpitondra miafinafina miafinafina kely manao an'le vaksiny satria miafina ve fa hitanareo sa e raha mahita zany mety zay zao mety zaytona zany fahatelo fanefatra mamaka am'le politika intérieur am'le fomba fitantanana mahatonga anay hoe nareo ve zany ny tsisy trève politika mihitsy ohatra zao zahatra mitrango amin'ny ministère finance sy ny ekônômia efa ovina moa zay natao tao amin'ny senary hoe tsy ampiny mangarahara zay tsy miteny hoe misy manao an'izao ao fa mba avoay ny fitantanana ny vola tamin'izany inona mitranga solo le ministra kely le ministre vaovao misy an'izao amin'ny ministère io izy amin'io efa secteur général na ary ny tena manerana de toatra ny adino fa misy ministra ny tao ary ministre iny mihitsy tamin'ny fotoanandro nanontaniana dia nanao valiteny anavina hoe zay tsy ohatra ny fitondranny HVM ma ny anay madio a mangarahara tsy misy zero risiriso aminay ao amin'ny ministère ny finance sy ekônômia io ay vare ka hita zany le zavatra lazain'le ministre misolotoerana zay secrétaire général lasa to lasa ohatra ny fusible fotsiny fijerinay azy fijeriko azy
Mety ho diso a fa lasa fusible fotsiny lay directeur général ny trésor zay nataontaona ataony anazy zany za tsy miteny nanao zao na tsy nanao zao izy fa mienony zavatra mivoaka aty ivelany de io zay hoe e lasa fusible fotsiny le rangahy mba tsy ekaran'la izy tany amin'ny tompona ndraikitra voalohany de ny préministe sy ny ministre tami'izany satria izy mbalahareo teo amin'ny lonny sénateur tami'izany de hoe zay tsy ohatrany anareo io moa de malahiro na mieno andry zareo zay tsy ohatrany anareo a fa nanay de madio mangarara mihitsy fitoatananay ay vare veriko ndray mandeha ay vare satria zany no takina ary zany no anenjena foana isaky zay miteny hoe tsy ohatranareo zay fa ianareo a de tena namakitra any mihitsy teto amin'ity firenena ity monsieur le prémiministre ndia ministry finance teo aloha miandro fanazavana zany am'izao fotoana zao hoe fa ino reo zavatra lazainyle ministre vaovao ao amin'ny ministeran'ny finance am'izao fotoana zao reo io mety zavatra vaovaolazany a fa betsaka ny tao ariana zay mety efa ny ambiankoa mety efa ny amretrarehetra any ary natonga napiditra ponja ministra anankiray ministry finance tamin'ny fotoanandro ny zavatra totoy izay tsy manameloko an'izy an'izy a za tsy fitsarana iasvema tsy mpitsara fa zay ny takina miresaka any any amin'ny maninona amikotana ny firenena rehefa tsapatsapany olony zay miangatra zay to misy alako bika tsy tiako tare misy zao olona manam-pahefana lehibe de to amin'ny firenena tsy ny asvema ny teny azy na ny iza fa ny ize eo inspection général de l'état nitsirika ny zavatra nisy tany tamatavy smmc meloko sa tsy meloko le olona mila zavatra afy zay volazan'lay rapport le izy officiel inona nataon'ny fanjakana nafinona fanjakana toerana any an-dafa le olona tsy maolona azy a olona fantatra tsara izy miara-miasa taminay zany madamo zany tamin'ny fotoanandro fa nakisaka no miantony samihafa maninona ka le zay zavatra zay no miampy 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 a mahatonga fa fikorotana amin'ny firenena andriamatoa rivo rakoto vao ny toekarena eto madagasikara ny fampiasam-bola anisan'ny olana nateraka ny krizy ny amehana ara-pahasalamana zay foana moa zany ny adevitra ahoana ny mety ahafahatsika manarina ny toekarena sy ny fampiasam-bola eto madagasikara ny tena manahirana de tsisy drafitra le fanjakany e tapitra ane lay drafitra napetraky ny filoham-pirenena dimy taona filoara janar mampianina le document cadre anatin'izany na ny document financier na ekonomika s de mitarika eny amin'ny lafi ny ara-tsosialy sy ny retrarehetra fomba fitantanana firenena manana angatsika zao tsy manana document cadre le tsika efa tapitra ary mpirenenaatsy ah de nylazaina moa sahirana moa ry zareo satria le dikany émergence any fisandratany amin'ny teny malagasy e za zao mba miandro ny dika teny malagasy mamadio am'le hoe inona ny dika zany émergence zany fa nga zany mny teny malagasy e fara ny fijerijeriko azy de ohatra ny fisandratana le fitehi anazy aa toko anaty farako sosiny iny idiko iny fa aiza le politika zany hoe manahirana tami'le hoe tsaraina ny asan'ny fanjakany e rehefa tsarainao mantsy misy rafitra zany hoe ity ny tanjotsika ty ny zao ty ny zao lazaina hoe velo rano ee tsy mahinona ane zany déclaration politique zany zany tsy mahazaa de tsy makasoko am'izany fa aiza lay drafitra nanao antsika plan marshal ndray ohatra ny lakanjely zao a zany zao miteny aminao a resaka fanovana gouvernement de za de gaka satria nomboka mifilo ihany no miteny volana desambra tamin'ny heritaona hoe misy fitsiriany io a de ho jerena de tsy nataony le deo zay aa mahavo zany a on ne change pas une équipe qui gagne zay zany nandeha ny loi de finance rectificatif oh tsisy firesahana mihitsy betabe moa ny antso hoe raha vao io tsy mety io na ny tao anatiny ary tsy nisy fa ny loi de finance rectificative zay hitantana an'le firenena farafaratsiny apisy an'izay fampandrosoan'izay a tsy natao le izy ray volastapany tateorina ndravana novaina ny organigramin'ny gouvernement de ahoana ny fombiasahandry zareo reo sa tsy anara-dalàna indray sa ampinona fotsiny aloha lalàna ane ny loi de finance de ho aizy ireo ministra vaovao departementa vaovao reo na reo zay lazay hoe miova mihitsy ny rafitra le gouvernement zay moa zy a hoe eny andalandalana eny zany le fitondrana arakaraka ny tsodrivotra eny a no lasa ohatrany hoe tampoka foana ny zavatra rehetrarehetra zay no mahatonga anay miteny ny mampampanohatra fa tsy hoe zay ny mahay mihitsy fa zany kosa hoe de raha malala hoe atao hoana moa zany zao dikan'zany zany tiany mbolana farany ity aloha de tsy aketsika io
sy de misy nyinonao fa nivola hoetindreo ministra vaovao reo ary ngamba de ho saireke rey ndrindry reny tsofotsofoana ministra vice ministre reny satria e raha malala zany fa mila budget afy zany eo fampanadiona hoe iodina ny zavatra ataony eo hoavy ndray zany zany 2022 zay izy vao amorona ny kabinetra ny amorona an'izao amorona an'izao amorona an'izao de makaiza zany anao manontany ahoana moa zany rafitry ny fampandrosoana de eo manontany tena hoe ataony fanjakana lara-pahamehana tokoa ve satria ny fampandrosoana tsy vita ray andro a tsy vitany eny an-dalandalana eny fotsiny de manaonao fety eny an-dalana eny a ka raha zany tsikera inona ny vaaolana ary andriamatoa rivo rakoto vao ho avy zay ho avy zay rehefa tonga ny fotoana andresena lahatra indray zany hoe fantsikera hoetsikeratiroara aloha le izyfaohatra zao zao miteny amiavatanydrazana ohatra zao miteny aminao zahay miteny amintsika neny eto mialatsigny a hoe tsy de tsara zany hoe tsy hita ao anatin'ny loi de finance rectificative ny tsy mifandraiky am'izany amin'ny ny organigramny ny fitondrana zahatra lehibe ny zany ny fitantanany e na ianao zany amin'ny oktobra ho any amin'ny loi de finance ampiarinao am'le taona vaovao igny na volana jony ianao mametraka an'iny fomba fiasany iny zany e programma anasy zany a eo fomba fanatanterahana le tanjona zay apetraka tsy teny betsaka nyoatra an'izay izy refa gouvernance zany aminay ire zavatra anakianana ireny tsy hoe foroneny an-danitra akory ary zay andrasan'ny olona anao mpitondra kosa aloha raha vatoa miverina ny fahefana ianao hoe ity ary le nyteneninao tompoko de aiza ho aizy ianao zao ohatranay miteny am'izao fotoana zao hoe ity ny teneninareo tsy mafy ny peste scolera io de aizy nareo zao ity ny teneninareo hoe tsy ilay ny vaksiny io de nakaizy nareo zao oana mangarahara tamin'ny fitantanana ny vola zay mitrosana toatandreo manahirana ireny de manahoana zao ny toekarentsika ho avy any amin'ny fmi zao namoaka vola 650 milliards de dollars amin'ny ataona hoe dts droit de tirage spéciaux ho anampina ny ary ekonomika eto amin'ny zao tontolo zao anisan'ny mahazo an'izany ny firenena malagasy mety any amin'ny 300 million any nalatsaka kely na mihoatra kely ny atsika angamba satria a zay ny kotepara antsika eo inona le programma anasa anatin'izay ary mety isy mpitondra ny manana fa zany any any dikevitra eto amin'ny firenena mba ifanitsy am'izay tena lara-pahamehana e fa penatokoa lara-pahamehana izy ary efa tamin'ny tapatapaka ny volana hoteny efa officiel hatram'izao tsika tsy hita loatra hoe aiza lay izy a fa izy ny tena miandrany lara-pahamehana tokoa andreo matoryrakotonao fanjakana ka raha izay ny everiny fa lara-pahamehana tokoa ve diso izy tsy mamety ny ninona zafa raha zay ny everiny fa lara-pahamehana ve lara-pahamehana tsy zay ve ny antom-pisiny ao de zay nylazaiko amin'ny hoe izy amintsika mijoro eny ary milaza fa de ny akabiaza ny malagasy am'izao fotoana zao a de nianika tao anatin'izany fampandrosoana no entin'ny fitondrana am'izao fotoana zao de tsy mitentsony zay raha ohatra zay ny ka na ny fanjakana ny fitondrana nisy teo aloha rehetrarehetra ngy a de matorivo rakoto vao tsy tena nahitanny akamaroany malagasy an'izany hoe tsy hitanao lantany le tsy hitanao le izy satria tamin'izany a de nezahana tsy ohatra ny roa arivo ny vidina vary teto amin teto de efa nitabataba ary ny olona raha fa miresaka ny any ambilan'ny olona ianao de otriana zany le izy azao tsy hitan'ny olona ane izy io rehefa any am'lay satria zany politika mpanjakany any am'la stabilité am'la macroéconomie ao de tsy hitan'ny olona tsy raha rahin'ny olona zany tsy miresaka an'izany ny olona any radio sy tele fa rehefa mitsotoy aloha tonga de hitanao hoe dri ary to tena mialafo tao ny zavatra rehetrarehetra satria ny volanao tsy mitombona ny fanafaranao entana no mitombo be dabe kokoa no mivokatra to anatiny mila politika mpanjakana maharitra ny mahatonga an'izany iresaka vary io fotsiny nanonona tamin'y sivy ambifolo sy folo rivotsika tsy nanana ny problema be ambary io misy any ny olanao a fa tsy nanana io tsika satria nisy ezaka natao tao nandity nalomboka enina ambe folo sy roa arivo fa tonga le fitondram-panjakana amin'ny HVM zany fa janony any zany na de HVM ihany ary a tamin'ny voalohany le ministra tao de na janonao de ihona ny atao zao politika mandeha manafatra vary ambany velany amidimora ka rehefa anao subvention ihany ianao re olona zay de efa niteramoa tamin'ny fitondran'ny HVM tokoa tsisy fanafarambarony misy fa nataony privé fa tsy nyfanjakana mihitsy mivadika doy mety mahasamihafan'izany zao adraydraydraydray andeo hovana ary ny politika atsika andeo hovana ny politika atsika fa tsy zany a zay le zay misy politika maharitra ao rehefa tsy ampy nytolotra tanatiny hoe fanampiny le tany
fa tsy ny fanjakana satria tsisy dia andao tsika nafatra sara hoe anafatra roapolo sambo tsika zay vo ampitsika tokoa zay zay ve famokarana ataotsika eto atramzay ka atramzao tsyampy io tsyampy io mila ezaka lehibe io fa nahita an'izay daholan'izay tokoa ve nareo tamin'ny fotoanandro avoa eo ny statistika ho hoe namokatra vary tokoa ve tsika avoa ny statistika dia avoa ny politika napetraky ny fanjakana atonga an'izany hoe afaka ro toana telo taona tsika dia aleo tena arabary mety tsy tratra zay tanjona mafy be zany napetraky zany a fa napetraky mihitsy ny fanampy fa tonga moa sivy ambolo sy roa arivo dia nialany reny satria tsy ahitany bokany eny eo reny reny tsy hitanao vokatra anatin'ny telo volana a iny politika apetraka ao iny fa raha ohatra totoanao mbotry manjaka vo maika midina zany nypahan'ny famokarana vary sy ny vokabary rehefa tsy any ianao ny mandefa rehefa tsy ampianao amin'ny masomboly ny mpamboly rehefa tsy manao kirazonakanao ny fanjakana any ilana ny fanjakana ngaraaeatsy fanamba ny fanafarana vary tsy vaaolana zany fanjakana raha ataotsika sanatria tena anatin'ny zavatra kataklisma de eny ary asivy stoke de sécurité ao apetro amelo any izy tokoy fa raha fanjakana manao raha araparitro amiko de resiko araparitro io fa raha mahavita any ny fanjakana io ny vidy lafa ny velany de hivarotra mora eto satria mahantra ny malagasy andao ary zay nefa ny tena zany andao mba vidio lafo mivary ny malagasy namokatra fa ampiantsika ve zay hoa le vokatra tsy ampy ho ay io mbola tsy ampy io satria tsy nitapahana miezaka zany natonga anay mijoro mihitsy zay asvem ary nytenako manoka satria mba ministry ny agriculture atao aloha ino ny ty fanjakana andeha amotitra tanymbary ty anamboarana tanàna zany tamin'nyloasa ve no totoranao malagasy tsika io a zay mba nataony dadabe anay zay ny aminay eny miadina andrina any eo olo le kely tya finy de ataonisy amy fanjakana no tanimbarin'olo ny loasa ve no totoranareo ny tanàna nataony amin'ny ny avo amin'ny avitoerana fa zay taony atsaha tsy tsy miainany ambanyvohitra zany ia andriamato rivo rahakoto vao iverenantsika kely lafi ny ara-politika nytsikera mafy ianao tao anatin'ny hoe mametraka ny fitondrana fa mpitondra fa tsy tanteraka le izy na any amin'ny tsy tantara ianareo mampanantena olona any amin'ny hoe telo amroapolo sy roa arivo ho an'ny SVM aneony izay hoe fampanantenany zay nefa hitataratra sady ty amin'le fananganana ohatra hoe ny groupe panorama ohatra zao efatra amin'ny ela hoe anangana président itispitarika voalaza misimisy olana ao anatin'nareo samy anareo ao tsy tafatsangana le izy ino moa ny olana am'izany averinareo fa moramora fotsiny ve zany manakambatra antoko politika tsy hoe tambatra tanteraka akory tsy any mihitsy akory ny anana hoe andeha anoana olona ray aa fa mahatsapa hoe misy zavatra azo iarahana aloha za erahana ny arahana ina tena erahanareo tokoa de mifanoerana zao fitondrana zao de tanisaintsika miaraka amin'ny RMDM ave io afaka miaraka dolo zany rehetra zany RMDM zao mitako hoe mialahy mpitondra afaka miaraka dolo zany rehetra zany rehefa ho etreetina fa arofanina mba erovana ny tombontsoa zany hoe ianareo amin'ny SVM sy ny groupe panorama koa anisan'le hoe mitaky ny fanisorana mpitondra ve zany zay mety mizany nytanjona zany nytanjona ny soa hoan'ny ty firenentsika ity nytanjona ny tsy fanekenany fiangarana eto amin'ity firenena ity zany nytanjona zany manaotsy ny folo isanjato na ndimampolo isanjato nyty vahoaky ty akory a no ametrahanao ny politika mpanjakana ny fiarovana ny tombontsoana prive maromaro no atao hoe politika mpanjakana resaka varitsika teo aizany politika mpanjakana mirona makany amireo valopolo isanjato reo zay maharitra hoa zany mety tsy vitanay tanteraka zany fa rehefa mijery andreo singa ianao ahafahana mijery an'izany reo manapaizana mijery an'izany reo mpamatsy volo reo ny hoe mijery antsika mihitsy nateto anatiny tany velany hoe nanahoana tokoa ty fitondrana ty tany am'izany sivy soa arivo ka hatramin'ny efatra ambe folo sy roa arivo e fa io izy io miverina nanoana namaly ny antso ny mpitondra nitondra fiaraha-miasa namoaka taremarika be deaibe hoe famatsiana rabola ie fa eo tsika mila mampitahy ary mpitondra ny tokony mijery an'izay hoe fa mihinina ka io fotsiny ifamonjena atao hoe humanitaire firenena manana ataoko hoe ny otrikarena ohatra atsika ary
latsaka no tsika latsaka lavitra kory fa diso a mahazo afaka mitrosa namena avy telo eny efatra eny ny azotsika aloha fanjakana ny amalan'za fa tena ilaina tokoa ve le trosa de matory hivorakoto vao tena mahasoa atsika aveo fampibabena trosa io tsy mahasoa atsika io rehefa tsy mimakany amin'ny mahasoa ny vahoaka de tsy mahasoa atsika io miararo zao anisan'ny trosa koa tamin'ny fotoanandro ina mba nentina tamin'ny tsy trosa mibabena andamosy malagasyde lalana nytokanany filoham-pirenena farany teo io le mandidina ny Antananarivo le natao rokady ny arivo io vity reny ohatra fantanina afarany andriamatoa rivo rakoto zao nisy fihetsiketsehana nataon'ny diaspora tany ampitandranomasina tany manahoana mety famakinareo andreny lamba malotontsika sasana ny ivelany ve reny sa hoe zay tokoa ny endriky la demokrasia fomba iteny anazy no tokony samy mieritreritra fomba fanehokevitra samy manana ny tompony moa rehefa miteny satria nyrehetrarehetra na mpitondra na zay mpanohitra de mieritreritra fa fanasoavana avoaka mila mame ohatra zany fa manahirana tamin'ity fitonany ity mantsy dia miantsyantsy adika io rehefa miteny de lasa ohatra ny reny le olona miady ireny zany ny olona tsy ny hevitra intsony fa mifanenjika ahoana moa reny fomba fiteniny filoham-pirenena izy avany andafy ireny raha idy zay la akaiky indrindra eo mety manana fahadisoany tao le fédération malagasy ny fotibol mety ana fore olona mialatsiny a betsaka mety mihano tena mialatsiny amin'le filoa fa hoana moa ny andraisan'ny olona fomba fitenenana anyireny le hoe hifakahita eto tsika fantatro nareo reo motsy le tovolahy miady eny an-tseny zany tamin'izay boakely mpanao baolina manao an'izany hoe tratrako anao maray e hitako quartier anao fa aminao tokoa le fialokalofan'le filoan'ny fédération na ny pitmasinany izay nananara rahapitsarana tamin'y fotoanandro nareo mantsy mitasaanyndrekinatsytsytraniny fa ny ah zany le hoe anao manontany hoe hoe le fomba fanehokevitra lasa ohatra ny tena miady fotsiny tsika de afekona mandeha ny mpitantana aloha ny tena tokony hitandrona zany fa tsy ave mety tezitra mety misy mihano ny fitondram-panjakana fa indrena izy eno a de atsapa hoe tena mizahatra tokony hovaina tokoa fa averona mandeha tamin'izay maboto kely ny mazenga maboto zalamboto kely tena tsena no miteny am'izany hoe anao ka tsy hotratrako hitanao amaray fa vangoiko anao zany ana olobe eto alatsiny a zany veny hoe akoatra hitatsika ena manodidina eny alay fo mifanehokevitra misy ministre tena manahirana namieno azy ary aloha zay tsy manana fahefana ary no fomba miteny ohatra zany efa mba miezaka ihany zay a satria ianao rapitso raha tain'andriamanitra amin'ny toerana zay sahazanao de ila mola zay nanao de indrindra am'izao vaninandro zao tonga de ampitovizin'ny olona eo le niteneninao omaly sy zavatra ataonao androany de eo anao ny raisinao izy nareo tanora mialatsina fitenenana ry tonga de avoakan'ny olona eo ary ianao no miteny tamin'ny fotoanandro fa ampidirana malalaky ny olona ny ao aminy anao manjery mpanjakana zany tokoa vely izy am'izao fotoana zao zay tonga teo nge mitovy any ya eny arivonareo nitra zareo tanatin'ny savaravina tamin'ny fotoanandro andao vahatsika firy nitra tamin'ireny kandaliny reny mba tsy laza afa-tsy zay a ary firy zao izy hevitra inona mba hoentina miady hevitra ao anatsarana ny fitondrana manifanaja any eny olona rehefa velonao miady hevitra e raha olona anopa olona kosa anenjika ny olona ny fiainany manokana siny sisa inona nandaniana andro teo tamin'ry zareo mpanohitra ny akanjo madamo vangy no lazaina zany zay ve zay de tsy mahiditra any zany inona midiranay am'izay akanjo ny ranona saranona any inona midiranay zay pika manendrika ranona saranona any enazy amarana midiniky tsika andriamatoa rivo rakoto vao secretaire general ny SVM sady filoampanjakana tamin'ny taona valatsy za secretaire général ka SCN coordinateur coordinateur mpandrindra national ny SVM zafady misaotra anao ny vahinta eto amin'ny radio antsifa misaotra namana ralbera ary misaotra ny nareo zay nino dinindrindra ary amaranako azy gnamby atoa zay hoe ny antoko HVM dia miezaka tsy miafina mihitsy anatin'izay fanakianan'izay
mihitsy manateny zay fa tsy hoentinao anatina fotezitra fotsiny akory ny tsy fitrikevitra satria zay de mahita fa latsaka anatiny manahirana mihitsy ny fomba fitondrana amin'izao fotoana izao a ary fiaraha-mahita io satria fa roa taona sy tapany mahery za moa de miteny foana hoe aa efa fito taona sy tapany nitondrany ny ara-joelona teto amin'ny firenena ny fomba fitantanana ka zany mahatonga anay mijoro sy nandrobaka ny fahefany akory zay ny teo ampiara-tananay ary nyrombahana tamin'ny valamby folo sy roa arivo fa mba mijery any koa zany fotsy miangatra hoe mitodika makaiza ny fampandrosoana eto amin'ny firenena zay ny mahatonga anay mijoro maneho ny hevitray a ary mijoro miaraka amin'ireo zay mpanao politika na olo-tsotra olom-pirenena manana hevitra de miady hevitra amin'ireny olon'ireny zay fa tsy sanatria mitompoteny fantatra ka milaza fa ny tena ihany no mahiny rehetrarehetra fa anatin'ny fanetretena mihitsy ny andraisanay zay fanakianana mba fahana mampandrosan'ity firenena ity ireo tompoka sotrana mary ny vahiny teto amin'ny radiontsika ary ametrahako ny veloma mandra-pitafa intro io sotra tompoka sorantsika ihany koa ny teknisianna keninany patrik arakotiniriana ny sanany lafin'ny teknika makasitraka antsika rehetra pijery sy mpanaraka piaino ity fandarana vahiny atoandro tia makasitraka antsika rehetra ary ho amin'ny rahampitso indray.